Efa miditrantsika kelikely ao anatin'ny vanim-potoana mangatsiaka isika, izany hoe ny ririnina zany, tsikaritra fa dia efa misy ny erika ny tapany maraina sy ny takariva, misy ny torohevitra ara-tsakafo sy ara-pahasalamana omen'ny mpitsabo entina hiatrehana indray izany vaninandro mangatsiaka izany. Aza dia izany mitondra akanjo mafana mba tsy hirohana amin'ny akohaka. Ny trano tokony ho azon'ny andro tsara, tokony azon'ny rivotra satria ny trano mibokiboka lasa mampikohaka. Ny trano tokony tsisy vovoka satria lasa mampikohaka koa ireny a. Ny sakafo tokony ara-pahasalamana, misy ny sokajin-tsakafo telo amin'ny ankapobeny. Ny anankiray a misy ny proteina, dia inona moa izany? Ny hena, ny trondro, ny soja, ny atody sy ny sisa. Dia sokajin-tsakafo faharoa misy ny hery fiasana sy manome hafanana, ny vary, ny anikotrana, ny zavatra misy farina, ny menaka sy ny sisa. Dia ny fahatelo a ny sakafo misy ny vitamina sy ny otrikaina isan-karazany a, voankazo karazany maromaro isan'andro, dia ny legioma na ny anamaitso a. Ireo izany tokony betsaka indrindra amin'ny sakafo hoanintsika isan'andro. Tsy voatery be dia be fa misy ny maromaro, ohatra hoe ny tongolo gasy, ny tongolo, ny sakamalao, ny voatabia, ny karoty, ny akondro, ny voasary, ohatra izany teneniko izany a.